Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Valim-panompoana. Tantara nosoratan'i Ventsy Niarilala. Mpilalao ny tantara. Arliva. Nofy. Fety Raobelina. Niaraka tamin'i. Lina ary Fiffi. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Valim-panompoana. Tantara notontosain'i Maningotra. Tsay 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 tsay. Aiza e, aiza e. Tena matsiro lesy izany a. Aza mi-dribble be ry zandry e. Dia mba ampaseho aty fa aza tazomina ela be. Tsy jereo maso milato ty mafinaritra be totototory. Andriamanitro. Fetra. Oay, tsy haiko le. Tsapaina. Aiza izao ny ataon'lah aty fa tsy mandeha mianatra akory e? Lozana mifoka zava-mahadomelina miaraka amin'ny namana aty amin'ny mangingina aty fa tsy mianatra akory e? Hein? Ka, ka zao rangahy rehefa mibanjy e! Sady tony zavatra foana itony anie rapainina ka matsiro e! Ty anjam raha ohatsa ka ananja aminareo. Ry Fetra! Inona e? Tsy zazakely akory ka hananiana ohatran'izany e! Olon-dehibe anie izany miresaka amin'ilay io e! Ka tsisy mianiany aminao koa eo rapainina. Kôzy marina izany kôsiko izany, manelingelina petsy. Zao dia zao ihany lah dia Dia ndao miaraka maninona? amiko. Akaiky ihany lah e! Naman-dratsy ohatran'izao ve letsy ny faherana? Tsy azo atao an'izany rabainina a! Nareo ve mitapy e? Ndao elah mody hoa fa tsisy an'izany. Zaza maditra manala baraka ray aman-dreny tsy. Za rangaha tsy handeha e! Aza mipetsako eo ianao sao dia hahita loza aminay eo a! Fitako, ndany ianao mandeha any fa tsy. Maninona tsara e? Ndana rangahy ianao mandeha any ry bainina. Tenin-tsaim-bava fotsiny kôziko eo dia to dia mamono anao daholo ireo bandy akamako ireo amin'ny Ay kôziko kosa. bakeo ihany. Vonoinay be eo ianao fa tsy. Dia ho sahan'lah ve ny hanao an'izany amiko? Ka ahoana no tsosahako? Sady izay tonga dia tsy mitsitsy a! Tadidio tsara fa tsy tena zanakao ange ahy e! Anja bofy manokana aho fa sao dia adinonao izany. Fa efa naman'ny zanako ihany lah satria zana-badiko Tsisy ity e! raharahiako an'izany e! Zany no nahalehibe an'lah ohatran'izao. Ka tsy mananjay izany aho rabainina a! Sady lasa koa rangahy ianao mandeha any fa sao dia mahita loza eo. Izay mihitsy. Hay ianao nao mipitsika any dia mbola tsy masiaka ny mamba sy ny amboa a! Ndana mikisaka hoa! Eny ary e! Lasa zany. Zay ny fahenjena e! Tsoko mitapitapy tsy. Zany zanga le tena hoe manimba revy be tsy. Tarao dony de rapiokela ranga le tantely e. Ohatra e! Ihaja a! Fa manina ianao malokendroka be ohatran'izao? Fa inona aloha no nahazo anao tany ivelany tany e? Hono ary Frantsa, fa tsika ve izany no tsy nahay nitaiza sy nanabe sa ny tanora amin'izao mihitsy no efa mafy loha e? Hum? Hum, tsy azoko. Fa inona izao no mahatonga anao mametraka an'izany fanontaniana izany? Hum? Ka nataon'ny zanakao tsinontsinona ohatran'ireny fako ireny aho e. Marina fa hoe tsy tena dadany aho ary tsy tena zanako izy. Fa tsy tokony nataony an'ireny kosa na izany aza e. Mankarary ny foko ny nataony ahy ohatran'ireny. Fa nataony fetra inona anefa ianao e? Ka tsy nianatra akory izy fa niaraka ny namany foka rongony e! A! Ahoana tsara Efa Ihaja? hoe izany hoa. Nananatra azy tamin'izany anefa dia izaho indray no lany vaniny sy nalainy baraka teo imason'ny namany. Nefa anie dia fitiavako an'azy no nitenenako azy e! Mbola tsy hainy angamba ilay fitenenana hoe tsy hanoro vato amam-bary aho fa ao ny nify hahita azy. I Fetra ve no nahavita an'izany? Eny hoa! Raha ny vavan'olona dia mety tsy nino aho, fa ny masoko roa izao mihitsy no nahita azy nanao an'izany. Olona classe d'examen ve izy ry Fanja nefa dia izany ny ataony? Aa! Tena kely ny finoako amin'ny afahan'ny baka ka. Za nataony tsinontsinona anie tsy olana amiko izany e. Fa le ho avy ny simba mihitsy no mampatahotra ahy. Loza! Tena mba henjana indray izany afitsiko Fetra izany marina a! Ee, anaro mafy izy rehefa tonga eo e! Sao mba ianao no ananany hena-maso. Dia mbola tsy lasa lavitra dia teneno mafy. Ao fa teneniko izy rehefa tonga e! Mbola hanao examen afaka tapa-bolana ve dia mbola mahavita manao an'izany ihany. Ka mahavariana mihitsy ko! Mitovy izao ihany ny fitejantsika azy sy Mino nefa dia nivily lalana mankany amin'ny ratsy izy. Tsika anie nitaiza azy tsara e! Fa ny fiaraha-monina sy ny namana ary ny fanatontoloana koa indraindray mamarina akady e! Viva 98.8. Etsy izany Rabofy a! Voaranga ny bandy fa mangatsiaka ato ivelany ato tsara. Hola Bofy ô! Ngeza be rangaha izy izany. Voaiza angamba nareo ve ao sa tsy ao e? Izay fa tonga ny zanakao ry Fanja. Mandehana voay fa mimenomenona ohatran'ireny adala ireny. Tena mandreraka. Sady mamo raha izany feo an'izany an! Rabofy ô! Voaiza angamba inona aty e? Voay ty varavarana ity e! Amo ihany rangahy nareo tsy ela be. Fetra! Iza indray moa no nampianatra anao hanao an'izao fomba ratsy izao, an? Fomba ratsy inona izy? Ka zao ianao mamo be sy alopodiana izao ka! Zao aminao dia tsara an? Oui oui oui, tena tsara be mihitsy zao mamo zao, sady divay koa anie ny sotroiko fa tsy toaka e! Diso dose be fotsiny le izy akia Rabofy malala dia zao mampamamo be ana zao. Mba mieritrereta ihany ry Fetra a! Ianao io anie ka hanao examen amin'ny herinandro e! Sao dia adinonao ary izany? Calme ianao fa tsy maintsy afaka bac ianao Rasefo ô! Sotsosotso kely fotsiny ny hafa na tsy azon'ny Tompo e! Hum dia inona izao ny idiran'ny Tompo amin'ny fisotroanao divay an? Oa zay! Misy idirany tsara mihitsy ka! Nga tsy tadidinao ny alakamisy mantsina? Samia manjay sao misotsa antonony nareo a! Manao an'izao fa tsy arovana an! Dia na tsy azo aza dia mba misotsosotso! Zay Ih kely marina eo e! fotsiny! Dia midira any fa aza mirediredy eo mahatsiravina. Tena venjana kosa angaha ireto ireto ka. Tsy mba nosavainy hono hoe sao dia tena mba misy mitondra telephone na zavatra entina hangalatra ireto mpiadina ireto. Humm, zazakazaka. Aza aloha jerena ato anatin'ity telephone ity amin'izay ny valin'ireto fa mino aho fa tsy maintsy ato. Oh, oay re ty e! Radio indray no nandeha. Eh tovolahy! Tratra marina. Izao ity telephone anao io ringana. Voasazy ianao androany. Inona moa izany fa dia tsy maintsy entina any tena chef de centre ilay ratsy eto. Ireto izy ireto raha jerena tezitra be ka. Ilay telephone kosa angaha nanondrana dia radio no nandeha ve ty e? Valin'ilay fanadinana ve rangaha ny saika nijery eto ity radio mikasoasoaka be ity. Hita mihitsy hoe telefaonina fozaorana ity. Ory, inona koa izany ivandravandran'ny lahana maharitra toy io? Ie! Fetra fa misy inona? Misy tsy milamina angaha ny endriko ao? Tsy, tsisy ka. Diso milamina loatra njay ako. Tena tsara tarehy nge njy ity ry Mino e. Bogosy e. Hum! izany. Misaotra re, elah koa aza tsara tarehy be. Zany a! Ie. Dia maninona moa zany raha tena akambana izany fahatsara-tarehintsika sy ndry izany e? Dia miteraka zaza tsara tarehy tsika amin'izay. Ie! Maninona? Aza dia be vazivazy ratsy eo re ry Fetra. Raha henon'i Dada sy Neny eo anie izany ka ho loza e! Ojy e! Za angamba mahazo vazy an'izany? Tena resaka mahantra anie izany e! Ny tena marina, efa ela aho niraiki-pitia aminao ry Mino a! Tia anao aho, tia aminao fitiavan'olon-droa. Oh ry Fetra! Maninona e? F'enao ve adala e? Adala oh! Tsika anie tompenadahy e! Satria mpivady ny dadako sy ny reninao, efa namam-pianadahy izany tsika, na dia tsy iray kibo aza. Sady tsika rahateo nge efa misy zandry vavy ikambanana e! Ka ny foko sy ny saiko tsy manaiky an'izany e! Tsika azo mifankatia tony fitiavan'olon-droa ny raiko fa tsy izany mpianadahy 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 izany. Tia loatra anao aho mino aho. Ary mino aho fa tsy anjaran'izany ny dada sy nenintsika. Aa! Ajanony any izany resakao izany ka! Tezitra Mankarary andoha fotsiny izany. Sady zavatra tsy neritreretiko mihitsy izany ry Fetra, tena marina e! Tokony tsy adinonao koa anie ry Fetra fa voa classe de seconde aho e! Tsy tokony hisakana ny fitiavantsika ange izany e! Nga moa tsika raha hoe hiaraka dia atao ambanin-javatra ny bosy? Ah, ok izay ka! Shh! Ilaozako aloha elah! Dinidiniho tsara ihany akia izany resaka izany chérie a! Mazotoa! Mirediredy, mi-chérie chérie fahatany. Elah no efa voasazy tsy mahazo manao examen am-panjakana mandritry ny firy taona amiko izany adalaina io. Oadray. Fa toa malainday komana izany hoa ny fijeriko amin'iny e. Tsy salama angaha ianao? Eny tokoa an! Sady hitako ohatran'ny malokendroka be izany ndry an! Fa marary tokoa nga aloha ndry io e! An? An ka! Misy zavatra manahirana kely ny saiko fotsiny re ry dada sy neny fa tsy hoe marary aho akory an! Inona no manahirana ndry? Lazao moa akia raha tsika mitady vahaolana a! Inona fotsiny maha fianakaviana iray antsika raha ohatra ka tsy hifanampy? Tena marina mihitsy izany tenin'i Fanja izany e! Fa inona no manahirana an-dry hein? Hay, ary hono ary dada sy neny, ny sary vongana ve natao hivavahana mihitsy? Lasa manko ny saiko mahita an'ireo olona sasany ao am-piangonana mivavaka eo amin'ny sary vongana indraindray. Hay ve ka zany no manahirana ny sain'ny zanako e! Zao an, ireny sary vongana ao am-piangonana ireny dia mitovy amin'ny sary rehetra ihany. Sady tsy miteny ireny no tsy mahita koa. Ko maninona izany ny asiana an'ireo ao am-piangonana raha izany ka? Hitanao ireo sarin'i dadabe sy bebe anao mihantona amin'ny rindrina ireo? Nasiana an'ireo ato an-trano mba ho porofo fa tena nandalo sy nisy teto amin'ny fianakaviantsika izy ireo. Ary mba ho fahatsiarovana azy ireo koa e! Dia ohatran'izany ihany koa ny sary vongana any am-piangonana. Fanaporofoana fa tena nisy nandalo teto an-tany ny nanaovana ny sary vongana. Ary ho fahatsiarovana ho azy ireo koa. Hay ve! Dia maninona anefa ny olona sasany mivavaka amin'ireny ka? Ireny anie ry dada matetika no anenjehan'ny fiangonana sasany antsika e! Lazain'ny zareo fa hoe manompo sampy tsika. Mety hoe noho ny fahalalany sy ny tsy fahatakariny kosa angamba no antony nivavahany amin'ireny sary vongana ireny ka. Ary raha hoe fiangonana sasany manenjika indray? Hum! Tsy tokony hifanenjika tsika fa samy mitana ny finoana dia izay e! Mila ampiana ny fampianaran'ny fiangonana mba tsy hahavery ny mpino ao aminy e! Izay no tena Tena marina. izany mihitsy ry dada a! Ary maninona tokoa aloha ianao raha milatsaka filoham-piangonana ry Haja a? Tena mino 100% aho fa vao milatsaka ianao dia tonga dia lany a! Eny marina! Sady dada mba efa filohan'ny APV sy filohan'ny faritra ihany tsinona ko! Nareo mianaka koa dia mahita ho lazaina tsy. Ee, aleo fa ho hita eo ihany izany e! Sady mbola roa taona koa anie vao hisy fifidianana filoham-piangonana vaovao izany e! Ary ho any misakafo fa tsy. Aiza izany Rabofy manja kely ô! Rabofy moa mirevy anao ô! Sady tiako anie ianao ty Rabofy e! Mihetsiketsika tsy mandehandeha foana Faora. Ohatray. Fantatro anefa misy zavatra angatahanao amiko indray matoa mihantagnanta ohatran'izao ianao Ary efa io e. mpaminany Rabofy izany a! Tonga dia mahalala ny atao tsy haiko avy hatrany. Ary za aza atao an'izany Rabofy Rabofy izany ka! Ankarenina ny sofiko na ny maheno azy ary. Ok aza Bofy a! Oay! Neny mantsy e! Ka zao neny tiako a! Za neny mba omeo vola an! Mba omeo vola fa misy ilaiko vola maika be zay mihitsy an! Morifetra! Ahoana? Fa vola atao inona ihany ity tadiavinao lavo ity e? Angaha moa tsy efa nomen'i Haja vola iray hetsy ianao an? Eny efa nomeny aho azy. Tsy ampy re le izy e. Misy antony tena angatahako an'izay any aminao io nefa tena tsy ampy le vola nomeny e. Anampiako an'le nomeny izany e. Efa vola be dia be izany ve ny azonao dia mbola tsy ampy ihany? Ka efa hoe tsy ampy hoa. Ory neny a! Tsy ianao angaha le kilalaon'ny ankizy e! Izay mandà gorille. Tandremo fa gorille nareo vao mandà ny fangatahako eo a! Mora etsy ihany ary neny a! Eo moa fa mba hanampiako an'ireto vola ireto ô! Humm ka tsy manana an'izany aho e! Ray hetsy. Eo an'izay neny dia mody mandainga eo. Mba omeo rangaha ny bandy fa azo atao an'io atsy. Efa hoe tsy manana aho a! Otry! Za tsy hanome na hitomany ohatran'ny zazakely io aza ianao. Zay zany Mazava? ny kaozinareo? Tena tsy hanome zany nareo a! Otry! Fa toa mianatra mampaika-peo ry tony e! Asio fanajana ihany re fa tena reninao ne za e! Nahitanao masoandro amam-bolana! Re manikiry tsisy ilaina azy raha ianareo ô! Vola kely raha eto ve rangaha ny angatahako any aminareo dia hoe tsy manana tsy manana nefa tsy ampafiry ny volanareo ne zany e! Ka efa hoe za tsy hanome! Mazava? Veloma kosa angaha nareo lasa ny bandy e! Oay! Toetran'olona re zany! Viva 98.8. Aiza izany ry zandry kely e? Maika be a! Fa iza moa raha tsy madiso? Tsy mbola mahamaika letsy izany ry zandry kely a! Fa manana vahaolana ho an'lah momba an'ilay vola tadiavin'lah io. Oadray! Fa taiza no tena nakobonareo fa tena manana olana ara-bola ny kofa? Zandry a! Zandry! He! Inona moa ny zavatra tsy haiko e? Zao no izy ry Fetra a! Oay lety e! Fa to dia hainareo hatramin'ny anarako mihitsy fa izy nareo? Mbola vao santionany letsy izany ry zandrikely a! Raha miaraka amiko elah vao mainka tena hahita zavatra mahagaga be dia be. Kôzy mihitsy a! Eny ho'a! Dia inona izany no tena vahaolana omenao anah? Afaka hanome vola angaha ianao? Tena vaka mihitsy rangaha ny saiko a! Aiza no nahitako vola? Hum! Ny hoe omena maimaimpoana aloha tsy misy an! Tsy maintsy miasa aloha. Ka inona ary no tena asa omenao anah e? Sao dia asa tsy vita gôza aloha izany e! Tsisy tsy vita izany letsy rehefa ao milà ny fahavononana sy ny hahatanjahan-tsaina a! Ah, zao a! An? Andao hiaraka amiko hamaky tranombarotra lehibe ialahy rahalina. Oadray! Fa ahoana e? Izany ve no tena vahaolana omenao anah? Ô zoky e! Tena hoe hamaky tranombarotra mihitsy ve? Na dia tsy lambo tsy tekatekanao tsony zao rangaha ny koa tena tsy mbola manana eritreritra an'izany e! An! Tsy mahavita an'izany afa raha mifampitsaratsara ivelany a! Olo ty ry zandry kely a! Fa tsy tian'lah ho voavaha angaha io olan'lah io e! Tsy mila vola indray lah? Za aloha tena mila vola mihitsy e! Hay! Dia mila miaraka amiko izany lah raha izany. Sady tsika anie lesy mampiasa fonoka sy fiarovan-tena rehefa hanao an'ilay izy rahalina e! Kôzy ve? Fa tsy hoe mandeha amin'izao fotsiny akory. Aa! Tsisy atahorana letsy izany ry zandry a! Indrindra rehefa miaraka amiko. Tairo fa mandeha izany raha izay e! Mba zay ahay tokony mba lazain'lah fa tsy. Andao ary handamina amin'ny pro rahalina e! Avia manarahana. Asiana vavaka mangina ihany aloha mialohan'ny hidirana ato amin'ity tranombarotra ity ka. Hivavaka mba tsy ho tratra. Anjely mpiambina anay io, ambino sy arovy ireny kofboy io. Amen. Ostie! Hitan'lah fa resy tory daholo ny mpiambina vao nampiasa an'ilay foniko tsika. Miaraka amiko izany indray hoa le tsisy atahorana a! Tena miaiky ny fahaizanao aho zoky e! Ary ando tonga dia raofina daholo ireo vola be ireo, araraotina amin'izao zalahy mbola tsy mahatsiaro tena izao. Izay mihitsy. Sûr. Ao, atsofohy ato anatin'ity sakaosy ity daholo ireo. Ok patron be e! Hay le aza. Taitra le sécurité ry pata. Jereo fa io mitsangana io. Dia ahoana no atao? Tsotra lesy ny fanaovana an'io a! Dia ahoana? Dia ny izy mbola tsy ao tsara dia atao an'izao. Oay! Maty ny tofirinao lery! Tokony hiala malaky eto tsika fa sao dia ho hay aketo. Mino aho manko fa nisy nahenjo iny poa-basy teo iny. Calme hoa elah a! Aza taitaitra ohatran'io. Aleo aloha raofina ihany ireto vola be ireto. Tsy asiantsika misy mijanona na dia kely aza. Aleo atao malakilaky fa sao dia ho hay aketo hoa fa ny sécurité sasany anie efa tsy maintsy ho tratra ireo. Oay! Tena tonga ity ny mpiraha. Dia ahoana? Aiza ny lalana nandosirana? Mandosira fotsiny letsy aloha. Andriamanitra! Fa, fa, lasa aiza tampoka teo koa ary ilay pata be teo? Tonga nanjavona lery. Ary aiza ilay sakaosy nisy vola teo? Ohatry, toa nanjavona koa. Fa ahoana azy izany e? Oy, dia, fa toa, toa lasa ety an-tanako ilay basin'ny pata. Dia, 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 tena tsy azoko mihitsy. Fa, fa, fa ahoana izao? Polisy aza mihetsika. Oy, dia, ah! Aiza ihany ary e? Tena ohatran'ny mbola tsy tonga ihany ve hatramin'izao? Ah, milamina mihitsy aloha ianao Kanja. Tsisy zavatra ho hita amin'izao ataonao izao anie e! Ka efa firy ora alina kosa ange izao ry Haja e! Mbola tsy mody any ny zanako. Efa ho maraina mihitsy anie izao e! Izao izy mbola tsy hita ihany. Aa kosa e! Na izany aza e! Tinoe ihany aloha ny fo sy ny saina. Mino aho fa natorany an'ny namany any iny. Alamino ny saina fa mody eo foana izy rahampitso. Mety nanala ny fony any ivelany fotsiny izy mantsy. Rehefa tony ve izy tsy mody eo foana? Ka tsy tokony hanao azy hampitebiteby antsika ohatran'izao kosa izy e! Na dia hoe tsy ny fifanarahana aza, hatezerana kely iny kosa ve dia tokony hanaovany antsika ohatran'izao re ry Haja a! Mangina aloha ianao e! Ary iza koa ary ity miantso ahy amin'ity andro alina efa firy ity? Raiso aloha Sofetra e! Allô? Allô? Salama tompoko ô! Ein, izy indrindra ity. Fa ahoana kay azafady? Ah, maninona? Eny ary e. Misaotra anao. Zao dia izao ihany izay dia ho avy any. Ihaja, fa iza niantso anao teo? Ohatran'ny taitra be izany ianao ko. Ihaja! Dokotera re e. Mila maika any amin'ny hopitaly tsika izao fa misy ilana antsika maika hono eny. Maninona ahy tsara? Sanatria maty ve zanako? Ha? Hono ary Ihaja! Ee, andao aloha tsika ho any fotsiny e. Fa inona no loza nataonao Fetra? Jereo anie ianao e! Maratra! Eto hopitaly no niadalanao. Andry, sary tsy mampiteny Mifona ry Neny. Mifona fa diso. Nanina loatra ary ianao lasa nanao foana ohatran'izao e. Fa nipaka. Mifanaraka mihitsy ianao sy Mino. Nefa zaza niaraka nitezaina izao ihany. Izao lasa mampiana-dratsy an'i Mirana zandrinareo izao ataonao izao ry Fetra. Mba mieritrereta ihany e. Io ity manao mifona azy neny a. Fa ny fofonanao, fofonanao ampiverina ny ain'olona ny vonoanao a. Ahoana tsara? I Vanja, moramora ihany aloha ianao fa hopitaly anie ny ato e. Sao adinonao koa ary fa marary anie io e. Marary io olona resahanao io. Ka izy anie tsinona manao izay hanapaka ny lalan-drahako mihitsy e. Fa namono olona ahoana koa aloha za ry neny fa tsy azoko a. Aza mody fanina eo ry Fetra. Zavatra nataonao tsy tsaroanao. Maty notifirinao ny mpiambina ray tao amin'ilay tranombarotra nitafihanareo. Hay ve ianao ity efa mahay mitana basy ohatran'izany koa e? Ah, tsy marina izany ka. Ilay olona niaraka tamiko no nanao an'izany fa tsy za. Izy no namono an'izay mpiambina ireny, izy no mpamono olona fa tsy za. Fetra, tsy afaka hanamari-tena amin'izany intsony ialahy satria dian-tanan'lah no hita tamin'ilay basy tao. Ka io ohatr'izany namono an'izany olona izany. Ny olona niaraka tamiko no nanao an'izany. Dia iza ary izany olona niaraka taminao izany e? Lazao anay haingana hoe iza? Iza izany olona izany mba hanamaivana ny sazinao? Ka tsy fantatro ny anarany fa nenjiny taty hitiko. Andriamanitra ô! Orfetra! Olona miaraka manafika aminao dia tsy fantatrao akory na dia ny anarany aza an! Efa avy eo tsy fantatro a! Lehilahy efa somary lehibebe izay izy, nanontsaniny aza ny hetsikopoko e! Nefa ny lasa niany daholo ny vola rehetra rehetra nangalarinay tao amin'ilay tranombarotra. Dia ny ise izany no be indrindra raha izany ko! Tsy maintsy higadra ise satria nahafaty olona. Ah! Dada sy Neny ô! Ataovy re izay tsy hahakatra anay e! Olona mbola boa kely ange izahay e! Mbola tsy manan-taranaka koa dia higadra mandra-pahafaty. Ka sitrapon'iza anefa e? Nisaina an'izany ianao dia naninona no nanaonao foana, an? Ah! Ah, ok izay e. Ok izay ilay fifamaliana fa hitady hevitra aho. Dada, dia tsy maintsy hoe miafara amin'ny fivarotana an'io trano io mihitsy ve izany? Io anie ry dada mba nampitombo ny vola miditra amintsika e! Tsy manan-tsafidy ary Mino fa tsy maintsy miroso amin'izany tsika na dia tsy tiako aza. Raha tsy izany mantsy dia higadra mandra-pahafaty Fetra. Ny vidin'io trano io nanavotana azy tsy higadra. Tena maditra loatra kosa aloha ilay Fetra e! Mba marina e! He izany ity vola notadiaviny ity saika nalandry zareo zaza tao an-kibon'ny sipany fotsiny. Tena henjana e! Adalan'ity iny ka tsy maintsy tafihin-damba retsy e! Na dia hoe tena tsy zanaka aza. Eny e, rehefa hoe izay ve moa izany no tsy hampigadra azy e! Akory atao fa dia amidy indray izany ny trano nampanofaina ko. Ka izay indrindra mantsy hoa. Dia ilay vehivavy bevokany izany ahoana ry dada? Ka tsy nanaiky ange ny ray aman-dreniny e! Mila mandray andraikitra amin'ny fiterahan'ny zaza sy ny famelomana azy hono Fetra. Saingy tsy mahazo mivady ry zareo fa ny zanany hono tsy ampanambadian'olona jilamboto ohatran'i Fetra. Lalina izany marina an! Raha tsy nisy an'i Dada izany dia efa nigadra ohatran'izay. Soa ihany aloha fa mbola teo Rabainina e. Tena mbola izy koa no tena niantoka ny fiterahantsika. Le razoky be iny aloha rakotoko. Hum. Mahagaga anah fa hatramin'izao tena tsy hitako hoe aiza izy. Tsy hita niaraka taminy koa ny vola iray sakaosy. Hum. Aza mba tratrany kosa aloha iny a. Tena tokony mahita ny anarako. Andriamatoa Ihaja marina. Manahoana ianao izay? Ahoana, salama tsara? Salama ô. Fa iza moa izany ianao raha tsy mahadiso azafady? Tena tsy tadidiko mihitsy. Sa kristiana ao am-piangonana ve? Inona? Sanatria dia sanatria! Tsy izaho izao mihitsy rangahy ity no hiditra amin'izany fiangonana lazainao izany ah! Nareo aza izao no tazomiko tsy hiditra amin'ireny intsony ko! Maninona? Izany e! Sao dia mba olona adala ary ianao ity? Adala? Ianao no tena adala ry Haja a! Adala satria manompo an'Andriamanitra tsy mampanan-karena sy tsy mahavonjy anao akory. Raha tena mitaha izany Andriamanitrao izany, maninona ianao no tsy mba ataony manan-karena be e? Ka satria mety hanimba ny ara-panahiko ohatra ny fananako harena be loatra ko. Dia aleony ihany aho ohatran'izao. Sady izay koa anie tsy hoe mahantra be akory fa mba mihinana sy misotro ary mitafy tsara ihany e. Raha za no eo amin'ny toeranao aloha, elako tsisy atakandro io fiangonana fiangonana io. Hum, tsy manompo an'izany Andriamanitra ivavahanareo izany intsony aho. Jereo anie ity ianao e! Manompo azy andro aman'alina, nefa tsy mba mahazo vokatsoa akory. Diso ianao ka! Tena misy vokatsoa azoko avy aminy tokoa. Izao fahavelomako sy fahasalamako izao ohatra. Betsaka anie ny marary lany vola aman-karena amin'ny fitsaboana amin'izao e! Nefa izaho dia salama tsara, ary tsy mila mividy vola fa nomeny maimaimpoana. Nomeny asa mahavelona tsara ny vady aman-janako aho. Izany rehetra rehetra izany dia noho ny fitahiany daholo raha tsy hainao. Izany an! Hum! Tsy ho ela anefa dia ho tsapanao fa tsy mitahy sy tsy miaro anao akory izy. Satria dia hisy loza hanjo anao sy ny ankohonanao. Izao an! Raha tapa-kevitry ny hanaraka ny diako anefa ianao, dia tsy hahazo anareo izany loza rehetrarehetra izany. O ramose a! Fa inona mihitsy no tena tianao hahatongavana amin'izany e? An? Mba hialanao amin'izany Andriamanitrareo izany e! Sy hanarahanareo ny diako. Sanatria kosa izany ramose a! Tsy ianao no hanaisotra amin'ny fanompoako ny Andriamanitro. Eny ary fa dia efa akaiky teo izany isika ko. Afaka adidy amin'ny fatana aza izany fa nandroso kitay tsy nirehitra. Tiako anefa ny milaza aminao fa mbola betsaka lavitra noho ireo voalazanao teo aloha rehetra rehetra ireo ny tombotsoa ho azonao raha toa ka manaiky ny teniko ianao. Ee, ee, ilaozako aloha ianao ka. Mandany ny fotoanako fotsiny ianao sady mitady hanozongozona ny finoako ihany koa. Eny ary. Andao ary za tsisy e! Dia izay izany ry Fetra a! Matoky ny fahendrenao izay a! Ambino tsara ny tranontsika. Azo manjo voa vato nareo raha ny amin'izany e! Tsisy atahorana fa toky tsara ambina ny tanàna. Ein, dia matoky an'lah tokoa anie izay e! Anio alina fotsiny izay efa mianaka no tsy eo fa dia dia mba miangavy an'lah lesy mba hiambina tsara ny tanàna. Ny tsy fandriampahalemana manko efa iaraha-mahalala ihany. Marina izany. Tsy azo avelavela fotsiny amin'izao ny trano fa tsy maintsy asiana olona foana. Ok rangaha, matokisa nareo fa za koa anie zavatra za matahotra e! Zay zany ary. Tess, lamina zany ny poto hariva fa tsy eo rabainina sy rabofy. Za aloha dia tonga intsy hitondra série kely ato Ambohivato aho raha alina e. Aza dia mbola tsisy olona ato an-tanàna to dia mandeha mandeha e. Eo akia chérie a, to dia tena midiry e, aza mihafahafa mihitsy fa tena vovotsika anie ny ato androany e, tsy ato Rabofy sy Rabaina e. Elah koa. Atsika sy ianao ny tanàna anio alina toto chérie a. Ee, dia tena tsy hafahafa tokoa moa izany ko. Raha mba fantatr'elah manko ry zandry kely hoe izy ity manoloana an'lah ity. He! Za lesy le fanahy ratsy hamotika ny fiainanareo mianakavy ah! Amin'izay manko dia mora amiko foana ny maka ny fonareo. Maka endrika tovovavy tsara tarehy fotsiny hamandrihako an'lah. Anjay e! Fa atao tsy miteny tsy mivolana aloha le malalako e! Petsapetsaha ianao raha andeha hisasa vetivety aloha za a! Hanomboka eto ny faharavan'ny fiainanareo ry tsy riaja. Hitako eo raha mbola hifikitra amin'ilay tompo tompon'ny lahy iny ihany ialahy na tapa-kevitra ny hiaraka amiko ihany. Oadray! Ary mifoha maraina be anie Fetra izany e! Jerena e raha tsy misokasoka be vao maraina ny varavarana e! Eny tokoa. Sambasamba izy izany. Ato ihany ve ny zanako ô? Sambasamba mba nifoha maraina a! Andriamanitra ô! Fa ahoana izao? Andriakako ô! Fa lasa aiza daholo ny entana tato an-trano? Fa nisy inona tato e? Sanatria ka nanao vilany tato indray Fetra? Jerena ry dada fa io matory eo ambony fandriana io ilay Fetra e! Ilay bahut misy ny taratasintsika sy ny baiboly sy ny fihirana sisa no mbola eo. Ny sisan'izay tsisy ato intsony. Reo ve sisa ny entana ato an-trano? Ô ry Fetra a! Fa nisy inona tato e? Fetra hoa! Fa misy inona ry kala ratsy ity no manaitso olona mbola midasika? Io avy eo angaha mbola nieraka mitoto alina. Kala ratsy inona e? Renao anie ary Fetra e! Oadray le ty e! Rabofy! Fa ahoana? Fa nisy inona lty tato ry Fetra? Aiza daholo ny entana tato an-trano an? Jereo ange fa fandriana sy bahut sisa ny ato e! Very hatramin'ny vilia sy ny sotro ary ny vilany. Fa, fa, fa lasa aiza daholo le ty e? Tsy haiko, tsy koboko. Izay indray ny anontanianao? A! Fa izay angaha no natory tato? Very hatramin'ny pot koa anie ry zareo e! Loza reto a! Tena le sipa niaraka nidasika tato amiko ny alina no nahatonga an'io. Tena very tsika eto ô! Hay nampidiranao vehivavy tato? Hum. Zany ny elehany rehefa diso matim-bavy loatra. Mifona Rabofy e! Sao very daholo ny fananana nohariana tao anatina firy taona? Tena Jereo! mifona rangaha, tena tsy nampoiziko vitan'izao rangaha lesy ery alina iny e! Fa aiza anefa izany vehivavy izany mipetraka e? Ndao tongavana any an-tranony any. Ie, marina izany. Ndao aleha any. Ka, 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 tsy, tsy koboko ny vovony. Sipa hitako teny amin'ny lalana teny ange ilay izy dia nentiko tato nahalalako ny alina e. Asa adala tsisy saina. Olona tsy fantatra tsara ohatran'izany ny momba azy dia ampidirina ato an-tranony. Izao, very, very anaty indray mipi-maso monja ny fananana rehetra. K'inona moa izany fa dia tsy maintsy alaina indray izany ny tahiry kely any amin'ny banky hividianana ny entana ato an-tranoko. Fa mialohan'izany aloha dia mila mankany amin'ny polisy tsika hilaza an'izao zavatra izao. Dia ahoana ry Monsieur Haja? Ahoana? Mbola tsy tapa-kevitra ny hiaraka amiko ihany ve ianao io e? Hay mbola ianao ihany e! Fa iza marina ianao e? Hum. Manarahana ahy fotsiny ianao dia ho fantatrao eny ihany ny momba ahy. Raha manaiky manompo ahy ianao dia omeko anao izay tadiavinao rehetra rehetra n'inon'inona. Na vola izany, na harena, na vady. N'inon'inona mihitsy hoa dia afaka omeko anao daholo izay ilainao. Raha azoko tsara izany dia tadiavinao hivavaka sy hanompo olombelona aho, hum? Tsy olombelona ka! Raha mandohalika amiko sy manaiky an'izay lazaiko ianao dia hanan-karem-be sy ho be voninahitra. Sanatria dia sanatria amiko ny handohalika sy hanompo anao izany e! Manofy atandro ianao raha hanantena hanaiky an'izany. Ilay Andriamanitra Avo Indrindra notompoiko hatramin'izay ihany no ivavahako sy tompoiko ary ivalozako. Eny fa na dia efa izao aza ve no manjo anao e? Raha tena tia anao Izy, maninona moa no navelany nitranga taminao ny fahaverezan'ny entana tao an-tranonareo? Maninona no tsy nirahany ny anjeliny niaro ny fanananareo ka? Lozan'ny natory sa mbola nisy zavatra nahavariana azy? Izao no lazaiko anao ramose a! Fantatro izao fa fanahy ratsy maka endrik'olombelona ianao. Ary lazaiko anao fa n'inon'inona hanjo ahy an, Izaho tsy hiala amin'ny Andriamanitro izany. Mety fitsapana ahy fotsiny hoe hatraiza marina ny fahatokiako an'Andriamanitra. Eny ary fa dia ho hitantsika eo izany faharetanao izany. Mbola hisy loza hanjo anao mihitsy mantsy atsy ho atsy. Eo ny ahitako sy ahitan'ilay tompoinao an'izany faharetanao izany e! Ramose a, za tsy matahotra an'izay fampitahoranao izany na iza ianao na iza. Ndao ary ko! Viva 98.8. Tena henjana ry Fanja. Mba marina mafy e. Tsy mbola nisy ohatran'izao mihitsy hatramin'izay. Fa inona anefa nataonao tany am-piasana tany no nahatonga anao voaroaka e? Ka tsy haiko mihitsy izay nahatonga an'ireny vola be tao amin'ny biraoko ireny ry Fanja a! Nisy vola be very tao am-piasana ka tsy maintsy nosavaina ny olona tsirairay sy ny birao an'ny tsirairay avy. Dia tao amin'ny biraoko ilay izy no tratra. An? Hay ve izany no tany e? Efa hoe izany hoa mantsy aminao. Tena zendana sy gaga mihitsy aho nahita an'ireo vola be ireo tao amin'ny biraoko. Dia amin'ny fomba ahoana fotsiny izany nahatongavan'izany vola izany tao amin'ny biraonao ka rehefa ohatra hoe tsy ianao no nitondra an'izay tao? Ka efa hoe tsy haiko mihitsy hoa ry Fanja. Na za aza anie mba gaga e. Olona efa tsara toerana sy tsara karama tery ve ianao ry Haja nefa dia mbola mahavita mangalatra ohatran'izany ihany an? Fanja, efa hoe tsy mangalatra an'izany vola izany aho. Dia sanatrian'izany ve dia manameloka ahy koa izany ianao? Eh, satria tena nangalarinao izany vola izany fa mody miala ilany amiko eo fotsiny ianao. Aiza ilay maha kristianina mahafana fo anao ry Haja? An? Aiza no dia miafaran'ny fangalarana ohatran'izao? Mino aho a! Efa fanaonao izao fa izao ianao vao tratra. Fanja. Ny vola entinao mody aty nefa dia karamanao isam-bolana ihany. Tsy midika ve izany fa misy vadikelinao any ambadimbadika any omenao an'izay vola nangalarinao? Frantsa, tsy mangalatra izany aho ary tsy mampirafy anao izany koa. Minoa ahy ianao. Tapitra. Tsy te hiresaka lava be aho fa ataovy fotsiny izay ahitanao asa faran'izay haingana. Aza mbola kivy ohatr'izao aloha dada e! Nahoana moa antso ho kivy ry Mino a? Izay orinasam-pandefasana demandy anie ka tsy misy miantso anah mihitsy hatramin'izao na dia iray aza e! Miezaka mitraka anefa dia mitady ho resy ihany. Tadidin'i Dada ve? Rehefa sendra malahelo iny aho na tojo olana saro-bahana dia ianao foana no mampahery sy mampitraka ahy. Hoy ianao mantsy aho hoe hatanjao foana ny finoana dia mivavaha tsara fa Andriamanitra mahita vahaolana ho anao foana. Narahako tsara ireny tenin'i Dada ireny an, ary tena nahitako vokatsoa tokoa. Hain'i Dada angamba ny tiako hatongavana e. Andray re ry zanako malalako. Tena misaotra betsaka akia. Sambatra loatra manana anao. Ao fa hamafisiko tsara ny finoako ary hivavaka aho e. Vao mainka hiroso lalindalina kokoa amin'ny fanompoana an'i Yaveh Tompo Andriamanitsika. Izay indrindra anie hoa ry Dada e! Ary andao hiaraka hanao vavaka fifadian-kanina isika sy Dada e! Amin'izay mba voavaha izao olana izao. Tena mety mihitsy izany ry Mino a! Sady vanim-potoanan'ny karemy rahateo koa moa izao. Ka ndao ary ko! Salama Madame Fanja. Ah, salama. Iza moa fa tsy fantatro ianao? Vaovao be amin'ny masoko manko ny endrikao ko. Nefa ianao mahalala ny anarako. Mbola ho avy ny fotoana hahalalanao ahy ka. Mbola tsy izao aloha. Manadala ahy koa ary ve ianao izany sa ahoana? Hum! Tsy manadala anao izany aho. Fantatro fa mila ny fanampiako ianao dia izay no nanatonako anao ohatran'izao. Hum? Mila ny fanampianao? Eko. Lazao fa tsy marina indray ary izany e. Sa tsy mandalo olana be nareo zao? Ny vadinao tsy an'asa, ny vola miditra nefa tsy misy. Fa, fa taiza no nahalalanao an'izany rehetra izany? Fantatro tamin'ny fahaizako manokana izany. Mbola hahita fahagagana betsaka ianao raha manaiky ny hiaraka amiko. Hiaraka aminao ahoana? Te hiaraka aminao toy ny olon-droa mifankatia ve no tianao holazaina? Tsia. Tsy mila an'izany aho. Ianao manompo anà no tiako indrindra. Ahoana? Izany e. Hanompo anao ahoana fa vao mainka tsy azoko? Hum. Ireto misy vola. 2 tapitrisa ariary ireto. Dia omeko anao maimaim-poana. Ha, raiso e. Omenao ahy tokoa ve ireny sa sa maka fanahy fotsiny ianao e? Eny ho'a. Ireto raiso fa aza misalasala ohatran'io ianao. Hay, misaotra betsaka ary ko. Ah, tena ho voavaha ihany ny olanay raha izao ko. Tsisy tokony hisaorana re izany e. Raha tianao ny mbola hahazo vola be amina miliara tsy voatanisa dia tongava eto rahampitso amin'ny ora ohatran'izao. Hanan-karena sy be voninahitra ianao raha manaiky ny teniko. Izany ve? Fa iza aloha ny anaranao e? Mandehana aloha ianao moa dia rahampitso miverina eto raha te hahalala bebe kokoa momba ahy. Ampahafantariko anao ny momba ahy sy ny tsiambarateloko amin'izay. Eny ary fa lasa a! Rahampitso izany a! Mandra-pihaona tompoko dia mamerana ny fisaorana hatrany. Fa taiza izany ry Fanja no nahazoanao an'ireny vola be ireny e? Hein! Sao dia mba nanaonao foana tany ary ianao io? Inona ary ny asanao saina amin'izany e? Ny hena hohanina fa aza miraharaha izay omby maty any. Ka mampieritreritra ihany tsinona ko. Hum! Sao dia mba nivaro-tena tany ianao ry Fanja? Oay kosa le ty e! Tena efa fanambaniana azy ihany kosa izany vavanao izany e! Tsy fanambaniana izany fa fanadihadiana ry se a! Ka tsy reveko rangaha izany kaozinao izany e! Maninona ialahy raha mampidi-bola raha tena lehilahy fa tsy noteneniko ny tena ambanimbaniana hoe mpivaro-tena? Asio fanajana kosa ry Fetra fa tsy zazakely aho akory e! Mazotoa tsara angaha ianao? Angaha ialahy raiky tena niteraka anah? Raha te ho hajaina sy asian'ny olona dikany ry Haja dia mampidira vola ato an-trano ah! Tsy lozana misentotsento lava eo. Zany ny kôsy zany! Tsy efa miezaka ve aho aminareo e? Ka tsy ampy ny ezaka ataonao e! Mila zavatra mivaingana aho. Mba misilo ty hazon-damosina ah! Ohatra e, hay ve ianao efa eto e? Mandrahona ianao? Salama tsara. Vao fantatro hoe ho avy eto ianao dia izany no nataoko tonga aloha teto. Efa tsinjoko mantsy fa tsy maintsy ho avy ianao ka. Izany ve? Efa fantatrao izany hoe ho avy eto aho? Raha azoko tsara izany teninao izany? Mazava loatra. Hay, dia lazao amiko amin'izay ary ilay tsiambaratelonao sy ny momba anao rehetra e! Aa, aza miditra amin'ny tsiambarateloko izany aloha ianao e! Izay hampanankarena anao aloha izao an, no ndeha atao. Fa izao an, Bakosa no anarako. Hay, fa tena vitanao izany ny mampanankarena ahy? Ie. Raha manaraka an-tsakany sy an-davany ny teniko ianao dia ataoko mpanankarena be mihitsy. Fa mila tanterahinao daholo aloha ny baiko rehetra. Aha. Ie, ka inona ary izany ilay baikonao aloha henoina e? Soa manko zavatra sarotra tanterahana dia tsy vitako akory ko. Tsotra be ilay izy ka. Voalohany a, tsy mahazo miditra any amin'ny fiangonana fivavahanareo intsony ianao manomboka izao. Faharoa, aza miambozona an'ireny karazan-javatra lazainareo fa masina ireny intsony koa ianao e. Ary fahatelo sady farany, alaivo dia arivo any amin'ny WC ireny lazainareo fa boky masina sy sary masina rehetrarehetra ireny. Ahoana? Ariako any amin'ny WC izany ny baiboly sy ny fihirana? Ie, izay indrindra. Raha tanteraka ao fotsiny ireo, dia omeko vola tsy lany laniana ianao. Izany? Ao ary e! Ao fa ataoko daholo izany raha izay no hampanankarena ahy. Eny ary. Fa mba hamatotra tsara ny fanarahantsika dia ndao ianao hanaraka ahy. Misy toerana asehoko anao izay any. Any tsika no hanao fati-drà. Ndao ary ko. Aiza koa ity trano nitondranao ahy ity? Ato ny toerana misy ahy. Ory! Fa, fa toa feno lakroa mivadika hoa ato e! Dia misy hotely ohatran'ny any am-piangonana koa sady misy jiro mirehitra, nefa ohatran'ny mitsilopilopy eo amboniny. Eo no hotely fanaovana sorona ao ahy raha tsy fantatrao. Ah! Dia, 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 dia ataonao sorona eo koa aho izany raha, raha azoko tsara? Izay ny antony nitondranao ahy aty? Ah, tsia. Ny mpanompoko tsy azoko atao sorona izany ka. Izay mivadika amiko ihany no hahita loza amiko ary tsy hamindrako fo mihitsy. Raha azoko anie izany dia fanahy ianao e! Voalaza anao. Hanao fifanarahana tsika. Izay no antony nitondrako anao aty. Fifanarahana ohatry ny ahoana moa izany? Hum, io misy vilia. Dia misy antsy koa io. Didio amin'io antsy io ny tananao dia alatsao ao anatin'io vilia io ny rànao. Ah, tsy handidy ny tanako izany aho ko, ko ratsy ianao. Ahoana koa ary re izany e? Fa tsy te hanan-karena indray angaha izato ianao e? Te hanan-karena ka, fa le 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 handidy ny tanako mihitsy tsy vitako. Ao ary ianao hanaovako azy e. Atolory aty ny tananao ho didiako. Ao ah! Ao, atao an'izao. Hay! Hay! Ma, mahazary! Hay! Hay! Zay. Zay izao dia naninona? Nahafaty anao? Iny rànao nilatsaka anaty vilia iny fotsiny anie no ilaiko e. Alatsako ohatran'izao koa ny ràko dia fangarao ny ràntsika. Izao no manambara fa mpanompoko ianao manomboka izao. Izany ve? Eh. Ah, izay ihany izany dia vita? Ah, mbola misy anankiray farany ka. Hum? Mila dorana amin'ity vy mahamay ity ny lamosinao mba hisy tombokavatsa. Tombokavatsa manambara ny maha mpanomboka anao. Ao, esory ny akanjo dia mitodia maka ary. Haingakaingana e! Ao ary e! Eo ary dorana izato izy a! Marary ka! May a! Inona ary ity minainaina ity? Eh, moka re moramora e! Ah! Zay anie dia vita ilay izy e! Manomboka izao dia tsy maintsy arahanao izany ny teniko rehetrarehetra. Mazava? Mazava. Hum. Reto aloha izany ny volanao dia tanterao ilay baikoko rehetra ireny e. Ie, misaotra indrindra tompoko. Dia ampidino amin'izay ity akanjonao ity fa mandreraka be koa ny mijery an'ireto nononononao mitarozaka be ohatran'ny sosisy malazo ireto. Ay, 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 ay. Mamay! Loza fa nivadika pipilo ity. Lohany toa misy tandro kosa anankiroa ary dia mandro. Dia koa misy volom-bavanosy koa ny sokany. Ilay tarehiny, tarehin'olona ratsy be. Ny tongony indray lasa tongotra osy koa. Nefa tsy tsy ireo ilay vatana, ah, vatan'olona ihany ka. Ah. Mampatahotra ahy ty ka. Zao no tena endriko Bakos ary Fanja a! Manomboka izao dia izaho no tompoinao! Eny tompoko. Viva 98.8. Efa vita omana ve ianao ato ry Mino a? Ho tara eo ihany anie tsika e! Ie, efa vita ry dada a! Miandry anareo sisa. Hay! Dry. Ary angaha Fanja mbola tsy mivoaka tao ihany e? Iny koa dia vehivavy ela fikenina ka! Adiny firy ve miomana foana ihany? Izy ary aho ry dada tsy mieritreritra an'izay handeha akory ko! Maninona? Izany e! Mety tsy vonona ny handeha hivavaka mihitsy raha ny fijeriko azy teo. Izany ve? Eny hoa, mandehana aloha jereo ao sao niomana ihany izy aloha e! Otri, fa toa lozanao matory indray ry Fanja fa tsy niomana akory e! Za zao nihevitra hoe efa vita omana tsara ianao, nefa ianao azy ity mbola matory indray. Fa angaha ianao tsy hivavaka e? Hein? Za tsy mazoto amin'izany intsony ka. Maninona? Leo aho. Fa inona koa ary no nahazo-anao ity no miteny an'izany? Ka nareo tsy mety tonga saina io mihitsy no mahavariana ahy ko. Efa hita izao fa le fiangonana tsy mampanakarena mbola mandany fotoana mifoha maraina ihany. Ah, jereo matoritory sy maka ahy ato an-trano. O ry Fanja a! Sao dia mba efa ho lasa adala ary ianao ka miteniteny foana ohatran'izany? Nareo no tena adala ka! Raha tena mitahy sy miaro anareo izany Andriamanitrareo izany, hum, maninona ianao no nataony fadiranovana ohatran'izao? Fanja a! Ka porofoy amiko aloha ny fisian'izany Andriamanitra ivavahanareo sy tompoinareo izany ahitako hoe mitahy tokoa Izy e! Hatreto aloha, hum, mbola ny faharavanao izao no hitako. Hum. Satria tokoa mantsy manomboka manan-karena ianao dia lasa manao tsinontsinona an'Andriamanitra ohatran'izany e! Indray andro any anefa, mbola ho tsapanao ny fahatsaran'Andriamanitra ary ny fitahiany. Mbola mihiratra io masoandrom-piainako miaraka aminy io. Ie, rahoviana hozy izany? Rehefa levona ny tany sa rehefa hiraraka ny kintana eny amin'ny lanitra? Ee. Ilaozako ianao fa ho tara eto ihany izay mianaka e. Ndana amiko e. Ary aleo aloha ireto zavatra ireto ariako any amin'ny WC daholo amin'izay fa tsy. Ohatry F'inona ireny zavatra entin'i Neny mivoaka ny trano ireny? Oay! Marina mafy tsy baiboly sy firany ireny fa ho entina aiza hono e? Ah, tsy mba aty anaty lavaka WC aty toy izao an ny fanaovana an'itony. Ao, zay. Vita ny opération. Ah, miandry valisoa avy any amin'ny Bakos indray aho aloha izany ko. Andriamanitra o! Loza inona re ity nataon'i Neny e? Nalatsany any anaty lavaka WC daholo kay ilay baiboly sy fehirano. Efa lasa adala koa ve ilay ramatoa iny no manaotao foana ohatr'izany e? Hum, tsy maintsy lazaiko an'i Dada izao zavatra hita masoko izao ka. Dia izay ry dada ny zava-nisy teto a! Andray anaka, tena loza marina. Dia i Fanja ve izany no nahavita zavatra ohatran'izany? Tena tsy nampoiziko mihitsy. Na za koa aza ange tsy nanampo an'i Neny hahavita ohatr'ireny ry dada e! Efa ny masoko roa izao mihitsy no nahita dia nino aho. Fa dia sanatria ka lasa adala ve izany ilay vadiko no mahatonga azy manaonao foana ohatran'izao e? Asa re ry dada, afaka hamarininao ny teniko raha tsy mino ahy ianao e! Efa tsy hisy baiboly sy firana intsony ato an-trano ato. Aa ka tena tsy manaiky an'izany kosa ka! E tena hoe ny baiboly sy ny firana ilaintsika amin'ny ara-panahintsika mihitsy ve ny ataony an'izany? Raha zavatra hafa ilay izy mba azoko noleferina ihany. Fa ny fanompoako an'Andriamanitra mihitsy ve no tsy aiza-mena sy zimbazimbaina ohatran'izany? Tsa! Milamina ihany aloha dada na izany aza e! Iza no mahalala sao lasa marary saina tokoa neny na hoe tsy tompon'ny tenany mihitsy Aa nanao ka dia tsy an'ireny. raharahako izany fa hahita amiko izy androany. Ah dada hoa! Sh! Dada aoka moa e! Ah, avelao ary mino ah! Tsy anteferako mihitsy ny zavatra ohatran'izany. Ohatra e, fa misy inona? Inona ary ity manao fiavy ohatran'ny tadiso papango hifoaka zanak'akoho ity? Doucement ihany Haja a! Sao dia ho fatifaty foana amin'ny tsisy dikany eto izato izy. Za ry Fanja aza ampitahaina amin'ny zavatra ohatran'izany e! Papango sy tadio angaha? Za efa tezitra aminao mbola ampianao ihany ny hatezerako? Fa za nefa naninona anao e! Tsy hitako hoe zavatra inona nataoko dia nahatezitra anao. Aza mody fanina eo ianao e! Iza no manome fahefana anao hanary baiboly sy fihirana tatatrao any amin'ny WC? Zavatra tena ilaiko anie ireny Fanja e! Nefa dia sahanao tsotr'izao ny manary an'ireny any amin'ny WC an! Hongo aloha ity e! Aza mba mifanendrikendrika kosa a! Tsisy nanendrikendrika anao izany eo fa i Mino mihitsy no nahita ny nanarianao an'ireny tany amin'ny WC. Mino tsy hamoron-dainga izany fa matoa izy mitantara tamiko dia nataonao izany! Hay kosa! Efa tafiditra ato an-trano koa izany ny mpamosavy malemiko. Mpamolika tsy vanony mitonika ny ato an-trano ihany ny aripaka. Inona izao ry Mino ny tombontsoa andriana hamorona izany lainga marivo totra izany an? Tsy mamorona izany aho fa ny zavatra hitan'ny masoko tany koa ange no tantaraiko an'i Dada e! Hitako ny nanarianao an'ireny zavatra masina ireny tao amin'ny WC. Tena zaza ratsy taiza mihitsy ity. Aza mamorona sy fanina mpiady olona ry kela ratsy ity a! Ela be izany fa zao e! Sao dia mba marary saina ary ianao ity ka lasa mivoana be ohatran'izany? Sao dia tokony ho tsaboina any amin'ny mpitsabo marary saina manko? Ny zanakao io tsaboina any e! Tsy ny salama manko no mila dokotera fa ny marary saina ohatr'azy. Vehivavy tsy misaina mpampiady olona. Efa notanterahako an-tsakany sy an-davany daholo tompoko ny zavatra nampanaovinao ahy. Bravo! Tsara loatra izany ka! Hitako izao fa tena mpanompo matoky tokoa ianao ity. Noho izany dia ampitomboko ny harena sy ny voninahitrao. Oay ô! Hay! Mankasitraka indrindra tompoko. Fa zao anefa. Eny tompoko. Misy baiko tsy maintsy arahanao indray ity. Hoe ahoana izay tompoko? Mampitombo ny zavatra ameko anao ny fitondranao olona hanaraka ahy. Noho izany, resy ho lahatra iny zana-badinao iny hanaraka ny dianao amin'ny fanompoana ahy. Ahoana? I Mino ve? Izy indrindra. Tiako raha manompo ahy koa iny tovovavy tsara tarehy sy manam-pahaizana iny. Tena sarotra izany zavatra ampanaovinao ahy izany ko. I Mino anie tompoko ka olona votom-ponina be e. Ataoko ahoana ny handresy lahatra an'iny hiala amin'ny fony sy hanompoany anao? Madame Fanja, vitanao anie izany e! Ary tsy ampafiry ny zavatra efa nataonao sy mbola hampanaoviko anao izany. Reseo lahatra izy fa izy iny no tsy hanaiky io. Ka fantatro tsara raha i Mino-ko. Tsy mba ho resy lahatra amin'izany izy an! Aiza ary izany? Mbola tsy miasa akory ve ianao dia efa milaza fa reraka sahady e? Mbola tsy niresaka tamin'ny momba an'izany akory ianao dia milaza fa tsy hanaiky izy. Ataovy ihany aloha izay e! Ampitomboko anie hoa ny harenanao sy ny volanao raha mahavita mitarika azy hanompo ahy ianao e! Tsy hanan-java-mahory intsony koa ianao. Eny ary e! Ho resahako izy izany. Atao anie ny sitraponao ry Ba kosa. Dia matoky tanteraka anao anie aho ry Fanja e! Hiezaka handresy lahatra azy mihitsy aho araka izay tratrako ka. Manome voninahitra anao foana aho ry Ba kosa. Ao ary, miakofa ary ianao dia mahazo mandeha. Eny tompoko. Viva 98.8. Odry! F'inona koa ity mahafaly an'i Dada avy any ivelany avy any ity? Tena faly anie ianao izany e! Tantarao Fa misy inona Rabainina? Eh, tena faly aho reto a! Deraina sy isaorana Andriamanitra fa mivaly ihany ny vavaka nataoko. Tsy kôzina izay mahabitabitaka anao tsy ny akoho vonoina eo. Ka nivaly ihany hoa ny vavaka nataoko. Tafiditra niasa ihany aho. Ery resaka tsisy dikany ohatr'izany e. Oay! Tena vaovao mahafaly tokoa izany ko! Arahabaina izany Dada dia misaotra an'Andriamanitra ko! Dia misaotra indrindra re zanako o! Fa tsy azoko hoe inona izany tena idiran'Andriamanitra amin'izany cause izany e! Tsy azoko mihitsy nareo. F'elah ve ahoana e? Maninona? Noho ny fitahiany dia tafiditra ny asa Dada. Izany koa ve dia tsy takatry ny sain'lah? Marina mihitsy izany voalaza mino izany ry se a! Raha tsy teo Andriamanitra tsy ho tafiditra ny asa na dia teo aza ny fahaizako. Tsinontsinona anie ahy e! Zava-poana raha tsisy azy. Raha izao taonako izao manko tsy tokony hahita azy izany intsony aho. Nefa dia izao no nataony, tafiditra ny asa soamatsara ihany a! Dia ohatrinona moa izany no tena kanjanao amin'izany? 500 ariary. Hein! Eh karama vary masaka tsy. Sady vola tsy makaiza akory. Tsy hitako izay dikan'izany so. Neveriko hoe tsonjo be kay pirina kely. Ory Fetra! Maninona? Efa mba ampy hivelomana kosa anie izany e! Teo ary izy tsy niasa vita ihany ko maika fa handray an'izany isam-bolana. Maivana be zany e, tsisy dikany zany amin'izao fiainana izao. Andray? Raha ampitahaina amin'ny vola ampidirin-jabofy atao amin'ity tolokantrano ity zany an, any ambany faladia. Hita mihitsy hoe lehilahy tsisy azon-damosina ry esimbavy. Rabofy zao tsy lasa lavitra tamin'ny bosy, eo amin'ny mampidi-bola tao amin'ny tanàna. Ka zay aloha ny azo ifaliana dia isaorana an'Andriamanitra se. Aza miraharaha an'izay vavany io any ry dada fa tsy izay mahasoa antsika sy ny zandrinay iny jerena kambony. Ty koa ve tsy hanao otsan'izay kôziko foana e! Lasa va tsy. Eo aloha mipetraka ndry e, hiresaka tsika. Ento ny resakao fa mihaino anao aho e. Voalohany aloha an, fitiavako an-dry mba ho tafita no nitsoko an-dry ohatran'izao. Tovovavy tsara tarehy tokony hanana ho avy mamirapiratra rahateo ndry, sady manam-pahaizana tsara. Mbola tsy takatro aloha hatreto izay tianao hatongavana. Izao e, matoa izaho no ohatran'izao an, dia misy ny antony. Inona izany ilay antony? Sady ianao tokoa aza tsy miasa akory nefa manam-bola be foana. Fa avy aiza tokoa ary ireny e? Hum, sa mampirafy an'i Dada ianao? Aa, tsy mampirafy azy izany aho ka. Ka avy aiza fotsiny izany ireny vola be ireny raha izany ka? Euh, avy amin'ilay fanahy tompoko iretsy ah. Ahoana tsara? Fanahy inona izany? Fanahy tsara sa fanahy ratsy? Raha amiko aloha ny tsara izy e, satria nampanam-bola dia nampanan-karena ahy ohatran'izao. Dia izy no naniraka hanary an'ireny zavatra ireny tany MVC. Ilay hita indrindra hoe mandeha iny retsy a! Andriamanitra ô! Izany ve tsy fanahy ratsy? Zavatra masina kosa ve no nataony narianareo? Ka zao hitan-dry izao ny valiny nanaovako an-dreniko. Izao no valim-panompoako amin'i Bakosa. Bakosa le fanahy mampanakarena. Hum, tena nanao pacte tamin'ny fanahy ratsy ianao raha izany ka. Hitako moa niova be ianao ko. Voalazan-dry tsara, pacte tokoa le izy. Ary izay indrindra no mba hitaomako an-dry hanompo azy raha ohatra ka ny te ho tafita ohatran'azy ao ndry e. Inona? Jereo anie e! Manaja daholo ny olona mahafantatra ahy amin'izao. Tsisy zava-mahory ahy intsony e! Tsia, mialà amiko ianao. Tsy hanara-dia anao amin'izany mihitsy aho ary tsy hanompo an'izay fanahy ratsinao any. Ndry e! Mba saro-tiavina koa ndry izany. Zay e! Mahatsiravina. Viva Radio nanolotra ho anao teo Valim-panompoana. Tantara nosoratan'i Ventsy Niarilala. Novelomin'i Arliva. Nofy. Fety Raobelina. Niaraka tamin'i Lina ary Fiffi. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika Pax Ranoarivony. Valim-panompoana. Tantara notontosain'i Maningotra.